Dojane! Christina. Desa Tiffany, Daisy Mathieu. Dia zahay Food lovers! Androany nareo dia hoentina indray any Paribe any Hoeny Paribe tsika hoeny amina toerana anankiray manao barbecue resaka alakelake amerikana asiatique amerikana tsy izany fa any amin'ny wokuzu wokuzu dia andao ary tsika andao ary wokuzu ndray tsika Paribe atiny aventure culinaire manaraka dia hoentinay miditra ato indray nareo androany ao atsika Ohatran'izao zany ny carte ato amin'ny wokuzu tsy Paribe no misy anazy marihana fa street food le izy wok street food dia araka izay hitantsika amin'ny carte zao misy contact eo dia idéalement moa zany mikomandy ao amin'ny MP zareo manao mise à jour ny story-any dia mipoitra hoe inona indray ny plat androany dia andraso azavain-dina anareo hoe inona sy ohatrany ahoana rehefa hipasse commande. dia rehefa mipasse commande zany dia manana choix ana base na riz na pâte dia manana choix ana topping ihany koa izay hitanareo eto misy poulet laqué misy porc coulis de porc na magret de canard dia manana choix ana sauce après raha ohatrany hoe te hanampy supplément dia afaka manao ohatrany hoe poulet ny topping safidina dia asiana supplément na porc dia en supplément ny porc. Dia ny poulet sy ny porc moa zany mazava ho azy misy foana par contre ny magret na ny fruits de mer indraindray miova par semaine dia iny le mampatonga ny amin'ny tenenareo hoe jerena zay disponible amin'ny page amin'ny story hoe inona indray arany ny plat de la semaine. Zareo ihany koa manao livraison ho anareo izay tsy te hijanona any an-trano dia afaka milivrer misy numéro téléphone any amin'ny page dia micommande en ligne na MP na par téléphone. Adiako kely nazavanareo momba ny ny fat zany mélange entre ny sakafo américaine sy sakafo asiatique dia roa andro melona nareo no micommande io zany tonga dia le mélange entre hoe laqué ohatra hoe porc laqué sy sakafo asiatique dia asehoko anareo moa zany ny sary ohatrany ahoana paozin'ilay fat dia ankoatran'izay koa misy ny supplément zany hoe afaka manao supplément nareo ana œuf poulet coulis de porc magret de canard dia zay zavatra andramantsika androany zany poulet laqué coulis de porc dia magret de canard wok des essais. En gros, les wok, tout est déjà compacté dans les boîtes, tout est déjà au frais. En fait, ici au Wokuzu, c'est vraiment du chaud en fait. C'est limite les boîtes, on les fait, on referme, on check. C'est pour vraiment faire des styles et tout ça. Et c'est très simple. On va partir des oignons, parcourir l'oignon, des légumes de jardin, des carottes, courgettes.
Et là on assaisonne un peu, sel, sucre, un peu de sésame. Là je vais faire un peu de feu. Et feu. Ça c'est fini. On met les pâtes. Et on met les sauces. Et là on a fini. Maintenant on passe aux viandes. Vraiment tous les plats c'est à peu près hein. Et donc 3 à 5 minutes maximum. Il a ma fan à tsara fotsiny mena tsika be. Rapide be izy rehefa avy eo. Pour les poulets laqués, hein, en fait pour ne pas mettre dans les barils, hein, les barils piana fanaovana laqué regny, de macération tena atao matanjaka tsara, zany hoe sucre, 4 épices, sel. Et en fait les chauds, les feux avocan'le hanina le moako reo aveo, iny mamay an'le goût un peu fumé. C'est j'espère hoe hitanareo rehefa aveo hoe mienareo sa tsy hainareo. Asintsika afo kely zay aloha. 3, 2, 1, feu. Et la sauce laquée. Les nouilles c'est fait. On remet dans les boîtes. On passe au deuxième wok. Réchauffer l'huile là, normale là, tsara iny. Clou de porc, hein. Ho anareo zay te hanatra clou de porc. En fait mahatsara atao mokozo a, sisy miafana mihitsy ny rehetrarehetra. Tena hoe to hitan'olona rehetrarehetra daholo mihitsy a. C'est un peu l'esprit de Wokuzo amizay. Satria c'est vraiment le partage en fait. Tena chaud mihitsy ny eto. Et voilà. C'est un poulet laqué, ça fait une overkill. Pour faire le porc, hein, c'est vraiment porc tout million de porc. Hein. Et assaisonnement, sel, sucre, poivre, et fécule. C'est très rapide. Normalement, tu as 3 minutes à cuisson à chaque wok pour que ce chine de commande. Et ben, enfin, c'est rapide. Hein. Parce que c'est le principe même d'un street food, hein, faut pas oublier. C'est le principe de street food, c'est d'être rapide. Ça fait tellement. C'est faut d'un nouilляtique, même principe. Oignons, légumes. Ouais. Tu manges midi, les légumes, tu as un ami. Ça tout est fait à la minute. Il faut donc des croquants, faut des. Tu les sens maintenant en tananiet. La caractère pas non laxi en fond. Les feux Kenya. Et les wok. Un peu de sauce. Sauce Helsinki, hein. Aqui é um mokuzuya, não sei nem. Femezain. Et puis que sucre craqué, ça c'est une coloration indienne de l'air de cuisson. C'est si oise, mais c'est une race à une sucre craqué de l'air. Et sauce qui est poussée. Et là, on a déjà deux wok. Le prochain c'est après un porc, hein, et ma graine à confiante. Donc je vous le suggère de remonter les nas sur le feu. On a fait un ananas. Ma graine quoi, limite, je dirais pas cuit, mais vraiment caramélisé. Qu'il faut se le des saignants, un rosé, en attend. C'est vraiment ma graine, sans graisse. Mais ma femme n'a pas mis son poil. C'est une technique.
Côté pofona amin'ny voalohany. Wokuzu matetika le mangaïsta reny, le tia manga. Zareo tena matetika makaty. Rehefa week-end dia misy an'le sensation zay ataon'zareo le amin'ny manga moa zany un peu comment dire ils sont assez expressifs rehefa misakafo ny manga. Dia izay foana ny hitako eto rehefa misabosy zareo. Tsara! Ohatr'izay foana ny eto. C'est vraiment là ce qui fait la différence avec Wokuzu et les autres, je pense. Parce que mon feu c'est bien, hein? Mais il faut aussi savoir à côté les ça de makita le sakafo no miresaka no mampilendalenda le olona koa. Dia masy coloration les poignes, je coupe. Ça c'est les dépadés, j'enlève. Ça c'est pour avoir vraiment rosé. Pour ne pas jeter le gras, tatsuna si gras bedapé. Et du coup, les fakatao les wokfusen. Pour finaliser, hein, c'est vraiment très simple. C'est couteau. Attention, c'est chaud, hein. C'est super. Moi, c'est vraiment la viande tenanisantique. Pour faire le magret, vraiment fan de l'af. Et moi je fais un petit caramel, laquelle il faut un caramel, sel et j'envoie. Et sauce laquée. Et voilà. Vous me direz après si c'est mangeable ou pas. Voilà. Rehefa vita ny animation culinaire, live culinaire ny chef Yohanna moa zany dia hanao dégustation amin'izay tsika ato amin'ny Wokuzu. Dia ny andramako ty magret miaraka amin'ny sesame sauté dia miaraka amin'ny wok izay efa namboariny prépareny ampitiavana be teo. Dia masse cuisson le hanina, cuisson le magret zany rosé tsara dia fumé. Zay zany ny principe ny Wokuzu sady mexicain izy no asiatique dia somary rosé somary smoked zany ilay zavatra hohaniny eo. Ohatran'ny fumé kely dia nefa misy touche laqué. Dia hoandramantsika izy androany. Hitanareo tamin'ny préparation teo ihany angambany, gourmand be. Dia ty ty ny paty. Misy les petits légumes kely miaraka aminy. Ty zay zany boucheko anankiray. Dia misy sésame. Tsara be ilay izy matsiro be. Rehefa atao pary be koa ilay izy dia tena matsiro tsara. Dia heny be mihitsy le côté fumé nefa somary mamimamy tamin'le dégustation. Maheno goût fumé maheno goût laqué dia atono tsara ny assaisonnement. Tiens. Tiffany, tu veux manger aussi? Ohatrany hoe mihinana brochette zany ianao, misy hoe brochette koareko-gona brochette zany tena tsara be. Andramako omeko andramany Tiffany kely aloha teo. Goût Tiffany, ça a quel goût? C'est bon? Tsara be le izy. Tsara be on'le izy Tiffany ohatrany hoe tsy ana brochette. C'est très bon. Ça. C'est une dégustation comme les magrets. Comme les magrets, cuisson, tsara be mihitsy ny cuisson le magret. Malefaka be Eny tsara mihitsy le magret tsara be Recommandé. Ananjona
poulet ndraiky Anandrana wok poulet indray zany tsika mbola aty Aparibeary misy antsika wok ouzo. Wok ouzo koa za wok pâte nouille. De bok ouzo avy amin'ny toy ny hoe boîte zavatra emporté box zany. De zay mampatonga anazy hoe wok ouzo de en boîte zany le izy. Ny zavatra remarqueko aloha nandritra le zanaka le lève chaud teo misy fofona barbecue be za ohatrany hoe natono de mahay fofona zavatra fumé zany. De zay aloha zany tena heno zao. De ny zavatra andramako aty wok poulet ty araka le nitenen'i Tiffany teo, zay Tiffany moa zany anandrana anazy de tantarainy anareo ohatrany ahoana ny tsirony. Inona avy ny ao anatiny misy tisam sauté de misy poulet de mazava ho azy misy an'le pâte ny ambany. Ohatran'izao le pâte. Ohatr'izao zany de miaraka am'le tisam sy poulet. Io ohatr'izao zany le izy. De Tiffany anandra aloha maman de anandra ndreny. Cuisson le poulet tena tsara be. Malefaka be le izy tsy masaka be loatra juste parfait. De frais be le poulet. Misy may. Masany hitanareo ohatran'le akoho atono reny. Ohatran'le akoho atono de andrasany tapaka de hitanareo hoe io mbola fotsifotsy tsara le ao anatiny. De misy tsirona barbecue. Za mbola tsy mihinana. Awa. Tiffany mbola tsy mihinana. De les pâtes matsiro be na le karaoty fotsiny io de le oignon caramélisé za moa zany tsy zavatra sucré salé tena mbola tsy nihinana ohatran'ity tena ty nindry ty ndry ty nindry de ty nena ao de manao dona kely tsika de zareo koa atao dona kely. Zay mange maintenant ma puce. De izy en gros zany sucré salé laqué fumé zany goût tato de frais les produits zany hoe ny tsisy surcuisson mihitsiny fa tena hoe parfait juste parfait ny cuisson le poulet. De ameko andina indray anandrana an'ty porc ty fa lanina eto ty raha ohatrany ka za foana ny avelanareo manandrana eto. De mbola atao amin'ny wok ouzo ndray atsika ty zakany dégustation. Ena ndray zany couloux de porc no andramako ito de tsy voalazako ny tsiron'ilay tisam sauté nefa anisan'ny farak'izay tiako tamin'ilay voalohany teo de andramako manokana mihitsy aloha tisam sauté ty. Ito ny tisam sauté mamimamy misy croquant le izy de misy masy de tsara be mihitsy le tsiron'le izy satria laqué mamimamy. Atono tsara ny assaisonnement aloha concernant l'assaisonnement rehetra tena atono tsara mihitsy. Misy tanana zany eo tenako raiky ty anankiray boucheko anankiray ty io le caramel le nitenen'ny sara ty nenareo na zany fotsiny ary nany kisanandro tena afapo. Tiffany tu aimes? Ty sady le pâte hitanareo tsy tena le wok le original raha fait maison ohatran'ny pâte chinois. De andrama kely ty bouchée anankiray ty ho anareo misy porc ao anatiny coulis de porc. Tsy makalagy mihitsy zany atao amin'ny foso fa eto ivelany eto amin'ny trottoir eo amin'ny parking misy latabatra de afaka misakafo eo ianao ao anatiny koa misy fa mahafinaritra le sady mba mijerijery mpandalo monsosolo afaka atao emporter raha ohatra ny tahinana an'tinareo de mandeha any Ampetsy de à 18h ny fara manday commande zareo de manao livraison. Ny frais de livraison moa arakaraka ny halaviran'ny toerana
Fa ty zao ohatrany hoe fa somary ivy reny zao ohatrany hoe mba hanao filinina kely miaraka amin'ny namana fianakaviana dia tena intéressant be ty zavatra ty. C'est bon? Ça Tiffany ty paty be ohatrany maman Sarah. Maman Sarah. Dia tiany zareo be mihitsy ty. Saint félicitations comme parent. Anenao zay malala asaramba matsaro ay falay foko atao dala mila overy fanay manembonanao lava ho azatony zaza very manotra nonokamboty milalao vovokirere tsy ampilay tananao roa mihina mafie tsy ampilay vatanao iny anome afanane tsy ampilay nolotro tiako anoroka mamine any aminao no misy ilay fititsolane Eza ianao ny tiako zaza nefa ngame efa tena tsy andreko mihitsy ilay fotoana Eza ianao vadiko zaza nefa ngame ambany faniriko manilanao io fone Zay ny aventuranay tato amin'ny Wokuzu. aty Aparbe no misy anazy. Dia raha rehetrika fotoanantsika manome ny Note! Ny noty cadre atao amin'ny Wokuzu zany dia omenay 9 sur 10. 9 sur 10 le izy tsara simple chill kely le note le cadre tena itiavako azy zany rehefa tonga amin'le toerana dia ohatriny hoe any États-Unis zany ao anatiny ao artistique kely le izy misy ohatrany graffiti eny amin'ny plafond misy karazana lampe fa version artisanale hafa kely artistique mihitsy moa zany artistique be le izy eo avelany ianao mahita karazana moto dia afaka mipetrapetraka eo avelany mihinana le izy fa à emporter moa zany zareo ny 90% client ny à emporter daholo dia cuisine ouverte zany hoe misy show culinaire zany dia hitanao eo izy mandorodoro an'le izy eo dia mahafinaritra le hitanareo tao amin'ny vidéo iny dia zay le cadre zany simple kely fa mahafehan'ny zavatra rehetra ohatrany any Amerika zany service tao amin'ny Wokuzu zany dia omenay 9 sur 10 9 sur 10 ho iaho satria accueillant be ny ao amin'ny Wokuzu ohatrany hoe famille anankiray zany ianao rehefa tonga eo dia tsara fandraisana be dia simple be ny service surtout hoe izy plutôt livraison zany dia mahafinaritra be izy mivady zany ohatrany any trano ianao akaiky kokoa zany tsy afanalavitra fa ona zany plutôt familial manana ambiance hoe amical na familial ianao reo miresaka amin'izareo kompatanana ho an'ny si chef Johanna si Anne tamin'ny fandraisana merci beaucoup anareo dia zay dia coucou any Miora ao amin'ny cuisine coucou dia mahafinaritra be zareo adiny kely le resaka livraison aloha raha ohatrika any livraison zany rehefa latsinainy sy sabotsynareo dia alohany amin'ny teny no micommande raha te hanandrana an'izany dia raha ohatra ka talata labilaka misy zoma dia alohany amin'ny dimy sasany dia amin'izay nareo mba afaka micommande dia milivre any an-tranonareo mihitsy ry zareo dia zay ny service notina sakafo zany atao amin'ny Wokuzu dia omenay 9,75 sur 10 9,75 sur 10 mbola tsy namiaza mihitsy zay hatramin'izay raha tsy grande hôtel fa Wokuzu zany tena niqualifienay anisan'ny voalohany raha amin'ny kategoriany fanao wok zany dia isy anisan'ny tsara satria ny antony dia zao nalainay tao aloha wok poulet laqué wok poulet laqué zany tena hoe le poulet zany mandranodranoka be nefa misy tsirona fumé laqué
tena tsara. Dia naka wok clou de porc ihany koa zay a. Wok clou de porc ho anareo zany zay tia matavy sy ohatr'izany a. Sy henakisoa. Dia misy koa nalainay wok magret de canard. Iny a tena coup de cœur Anestine le wok magret de canard satria fomba nandrahoany an'ilay izy a tena hoe nataony may le ilany a. Tsy may nefa le izy rehefa hohanina hafa kely zany efa misy maîtrise technique voilà incroyable ao zay anatin'ilay mahatonga cuisson. an'le 975 a satria le sakafo zany préparation rapide be aloha déjà izy mirespecte a ny catégorie ma street food a satria rapide nefa ny technique de cuisson rehetrarehetra maîtriser a ny assaisonnement rehetrarehetra maîtriser tsara daholo a dia tena tonga dia mivoaka tsara zany tsy ohatra miamasaizy hoe laqué io dia laqué io ohatrany hoe smoked io ohatrany hoe fumé zany io a dia tena maheno fumé anao. Za zany moa zany tena hoe nisy fofona fumé a dia ny zavatra tena marqué anazy zany satria efa ela ny tehanandrana an'izany karazan-tsakafo zany hoe rehefa le mijery vidéo américaine reny nareo a dia le ina moa henakisoa côtelette le tena macéré be dia ohatrany style barbecue a laqué zany fa zay mihitsy le zavatra tena tena tsara. dia misy ihany koa tao any sauce zany a manana choix ianao sauce Helsinki belatrao ohatrany hoe belatrao a dia somary mamimamy a dia somary sauce secret laqué zany laqué somary mamimamy dia ny sauce curry coco ihany koa a fa zay zany teo amin'ilay sauce Helsinki aloha nandramanay satria plutôt mitendre affaire asiatique américain fumé a dia asiatique mamimamy dia tsara be le izy a tao amin'ilay sauce-n'ilay wok dia diskely zavatra nyteneniko a le wok zany a le ohatrany saba iny le nanendasana azy a le anaovana le feu iny a bokoso le box dia zavatra ohatrany hoe emporté a dia mahafinaritra be raha mihinana amin'ny baguette moa nareo vao maika tena mahafinaritra be mihinana azy. Fanamariana kely koa zareo ankehitriny zany a efa manomboka amin'ny se diversifier kely izy dia manana ao anaty kartany koa izy a misy an'le faty grillade indray zany no tena ho ataony dia inona koa moa le anankiray fata dia smokoso misy isan-karazany a araka io hitanareo amin'ny vidéo io a tena le mampilendalenda be tena le hoe barbecue a ho anareo titihena sy titihy fumé mélange fumé sy laqué zany dia amin'le mikarepoka tsara le sisy malefaka tsara moelleux fondant tsara ny akoho fondant tsara ny magret a za moa zany mbola misy fofona fumé dia zay a ny sakafo tao amin'ny wokuzu azafady amin'ny wokuzu sy wok dia zay loty a tao amin'ny wokuzu dia misaotra antsika hatrany a manaraka anay dia andes family zay ihany koa moa dia vonina nomeny tsara indrindra maromaro ny plan vaovao a zay hitanareo tamin'ity saison 5 ty a dia andao andramana foana dia azadino amin'ny like amin'ny page manaraka anay tapaka ao amin'ny Instagram ao amin'ny YouTube ao amin'ny TikTok ao amin'ny Facebook ary ao amin'ny Instagram LinkedIn voilà dia zay fa papay daholo nareo manao papay daholo aloha ny Dendes family papay bisous voalao daholo zareo enao aza miayay le toera notícia sull'o fifanatokako anao lay foko manontolo Cause I am not in it, so I